tantarany filazantsara hotoriana amin'izao tontolo izao. Ampitsikisikiana hatrany no hiara-banantsika tsirairay avy tonga soa indray sika amin'ny andro fahatelo ao anatin'izao famelam-pilarana mitondra ny lohateny hoe tantarany filazantsara izao. Dia Andriamanitra efa maika mihitsy hanomeny fitahiana ho antsika ao anatin'izany ary azoko antoka fa zazinao koa efa totona ny haino sy andray dia andeha ho asaintsika avy hatrany pasteur Zaferson Chandré mba handrosoary. Tantarany filazantsara hotoriana amin'izao tontolo izao. Sono si manao lei panomeza recisa cazzissima sulano zesso siti cullo chiama ni fanirina nati qua I tuoi chiamatu con I fiainaku sono fortuna ana voza con I fiainaku atulu chuano oresu uano cada kau anka tu zai tina ya no te sono si manao lei panomeza recisa cazzissima sulano zesso siti cullo chiama ni fanirina nati qua I tuoi chiamatu chiacchierina fukwa no daulu faia nonu masambasha hini nonu miaru simitai ya no te sono si manao lei panomeza recisa cazzissima sulano zesso siti cullo chiama ni fanirina nati qua I tuoi chiamatu chiacchierina tantarany filazantsara hotoriana amin'izao tontolo izao. Ry mpiainy malala manolotra ny araba ho anao izay manaraka izao fandarana toy ny tantarany filazantsara izao ho amintsika rehetra ne ny fahasoavan'ny tompo ndeha indray isika hiaraka hivavaka angataka ny fanahy masina araka izay efa nianarantsika teo aloha. rainay io izay any an-danitra midera ny aja ny voninahitra ny eo ho anao misaotra izay fa mbola manana fahafahana anaraka ny teninao amin'ny kahalalahana ko raha hanokatra an'izany izay dia mangataka ny fiasa ny fanahy masina mba hamonjy ny fahalemeny maha olombelona anay fa tononona amin'ny anaran'i Kristy mivavaka amen.
ry mpiainy malala ho toen'ilay tantara ny filazantsara zay efa nianarantsika teo aloha dia androany a hiditra lalindalina koa isika ka fitinina am'le hoe andriamanitra sy ny fifandraisany amin'ny fiangonana manana fitaovana hafa de hafa mihitsy andriamanitra rehefa ifandray amin'ny fiangonana de ny olombelona zany fitaovana mahazatra an'andriamanitra zany mba hampitana ny sitrapony eo anatrehany zany zavatra izany dia lasa ny eritrerittsika hoe aiza moa zany no ahitana ny mariny izay fahamarinana zay dia mila tena diniatsika lalindalina tokoa ary angamba tsy vaovao aminao zany hoe mampiasa fitaovana rehefa hijeriny tena fahamarinana ka androany dia andehantsika hiveriny eo amin'ny tenin'andriamanitra ihany mba ampitombo ny fahalalantsika hoe aiza no ahitana ny marina dia anokatra isika ny boky ny filazantsara ny epistily ny soratan'ny apôstôly paoly ao amin'ny romanina 5 ka vakitsika manomboka eo amin'ny 1 de hoy izany voalaza ao amin'izany romanina 5 izany ka ny 1 no vakitsika de hoy le teny fa izay rehetra voasoratra fahiny dia nysoratana ho fianaratsika ananatsika ny fanantenana amin'ny faharetana sy ny fiononana avy amin'ny soratra masina rehefa miteny zany zao le fanotanitsika hoe aiza no ahitana ny marina de miteny izy manao hoe avy amin'ny soratra masina ka io soratra masina io zany no hodiniatsika ary ho alalintsika mba hitombotsika ahalalana ny zany anteny hoe tena marina izany andengatsika hiverina amin'ny tantara ny tantara tamin'ny famoronana de misy an'izao toko sy andininy zao ndray voalaza ary amin'ny fiandohaniny boky ao amin'ny tenin'andriamanitra amin'ny baiboly zay ao amin'ny genesisy toko 2 dia andeo vakitsika ny andininy 9 zay manao toy izao ary Jehovah Andriamanitra nanao sa tao edena tany atsinanina ka napetra ny tao raha lehilahy izay noforoniny misy zavatra asehoan'izany tenin'andriamanitra izany hoe nanao sa zany tany atsinanina tany eto amin'ny tany zany fa misy atsinanina de tany no nanao sa Andriamanitra dia zao ny zavatra mariana edena no anaran'io sa io ary io ny toerana voalohany izay nionan'Andriamanitra tamin'ny olona mario ankely hoe niona tamin'ny olona Andriamanitra dia tsy tao am-piangonana tsy nisy trano fiangonana tamin'izany fotoana zany fa sa no ny fiaonan'Andriamanitra tamin'ny olona ary rehefa toizantsika ny tantara nanahoany zany fomba fifandraisany zany ity tany misy atsika ity zay namboarina sy noforon'Andriamanitra mba anana ny fiodinana dia mitondra an'ireo olombelona zay noariny araky ny endriny ka nanahoana ny fomba fifandraisan'Andriamanitra tamin'izany dia andao ndray hovakitsika le ao amin'ny genesisy toko 2 de ny 15 no vakitsika manao toy izao zany teny zany ary Jehovah Andriamanitra nitondra ny raha lehilahy ka namponina azy tao amin'ny saedena hiasa sy hitandrina azy mazava be zany le hoe Andriamanitra sy ny olona zany dia mifanerasera ary ny fifaneraserany dia mifanatrika tamin'izany fotoana zany ny fanatrika Andriamanitra sy ny olona ny fampiresaka mivantana Andriamanitra sy ny olona zany ny fomba fifandraisana nisy teo amin'Andriamanitra sy ny olona tany aloha tany raha isika amin'izao fotoana zao efa somary miova kely ary mbola hodiniatsika ao aorindrina kely eo moa zany mikasika ny amin'izay ny atao hoe fahinona ny nahatonga ny fiovany zany hoe tsy mifanatrika itsony rehefa mifampiresaka amin'Andriamanitra de zao ny toyiny ay misy zavatra anyseho niova izany fifandraisana mivantana izany no ninona no lay ota ao amin'ny genesisy na genezy any toko 7
de ahitantsika eo amin'ny 5 azao teny malaza izao manao hoe dia mpifandrefesiko ianao sy ny vehivavy ary ny taranakao sy ny taranany izy anoritoro ny lohanao ary ianao kosa anoritoro ny ombelahy-tongony ny ova zany le fifandraisana teo amin'Andriamanitra sy ny olona no ninona no ny fahotana mbola tadiditsika angamba le tantara malaza be o atao amin'ny bebe atsika na ny reny be atsika atao hoe Eva zay tsy naharitra no fitahin'lay menarana zay fitaovana nampiasain'ny devoly ndraiky io dia nihinana n'lay voankazo voarary izy a de tafiditra teto ambonin'ny tany ny fahotana de zay ny nampiova n'lay fifandraisana mivantana tamin'Andriamanitra de zao ny tenin'Andriamanitra tamin'izany ampifandrefesiko ianao sy ny vehivavy ary ny taranakao sy ny taranany izy anoritoro ny lohanao ary ianao kosa anoritoro ny ombelahy-tongony nanomboka teo zany ny ady ifanaovan'ny menarana sy ny vehivavy izay hitohy amin'ny taranany avy ny taranaky ny vehivavy ny taranaky lay menarana de hiady foana zany izy ireo fa tena ataon'Andriamanitra ho amin'izay zany ny toy ny tantara an'ity tany misy atsika ity eo anatrehan'zany zavatra zany dia misy fihetsika nataon'Andriamanitra le fihetsika nataon'Andriamanitra de zao tsy mahazo mipetraka ato amin'ity saha ity intsony ianareo satria tsy nakato nandika an'le baiko zay nomeko anareo tamin'ny voalohany ka dia voaroka ilay razam-be atsika dia tsy mipetraka atao amin'izany sahedena paradisy zany ntsony a ny taranak'olomelona mandraky ty ny androany anisan'ny mampalahelo zany trangan-javatra zany fa inona ny hevitra zany de tsika rehefa mijery hoe fa ahoana ny hevitra zany le hoe ampifandrefesiko ianao sy ny vehivavy io le teny eo amin'ny Genesis 7 na Genèse 7 dia mirakitra zavatra lalina be zay mbola lovaitsika taranaka ty orina mandraka androany manahoana tokory moa zany le teny nataon'Andriamanitra tamin'izay fotoan'izay de hoy izy iverenatsika kely ihany satria iodikodina amin'io foana ny tantaran'ny zao tontolo zao tantaran'ny olombelona ny tantaran'ny fiangonana hoy ny teny dia ampifandrefesiko ianao sy ny vehivavy nahary ny taranakao sy ny taranany izy anoritoro ny lohanao ary ianao kosa anoritoro ny ombelahy-tongony nanjary nisy zany le atsotsika amin'ny teny tsotra hoe faminaniana milaza fa voalohany dia ny vehivavy sy ny taranany dia hanoritoro ny lohany menarana ary rehefa ny lomo no voatorotoro anahoana zany le mananaina maty izy de mariany tsara mihitsy zany hoe ny vehivavy sy ny taranany dia anoritoro ny lohany menarana ahafaty an'le menarana zany ny vehivavy sy ny taranany ary ny faharoa de zao ny menarana kosa dia anoritoro ny ombelahy-tongotry ny vehivavy sy ny taranany zay midika hoe ampitondra fanaintainana ho azy mety ametra-panontaniana angamby ianao manao hoe fa inona kay zany ombelahy-tongony zany ampitaranaky ny vehivavy angamba rehefa mitsangana tsika olombelona dia misy zavatra tokony tsy ho adinotsika hoe ary ambany amin'ny faritry ny tongotritsika ary de misy an'le atao hoe ato tongotra misy ozatra be ao arinao raha io zany no tapaka de tsy afaka mitsangana ny olombelona de le saryny faminaniana zany milaza amintsika manao hoe ny menarana kosa dia anoritoro ny ombelahy-tongotry ny vehivavy sy ny taranany ataon'ny menarana zany zay tsy hatafatsangana ampienjera azy foana ary manentaina izy am'izany menjera izany fa saingy zao tsy ho faty le vehivavy sy ny taranany ary zany zavatra izany no fandehan'ny tantara zay enatsika raha mitenitsika hoe inona le hevitry le hoe dia ampifandrefesiko de hitatsika le zavatra nresahany teo hoe ny vehivavy sy ny taranany de antaoko io vakitsika indray ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny epistily nosoratan'ny apôstôly Paoly ao amin'ny Galatianina 4 dia ahitatsika an'izao
fanambarana mazava izao. Ahoana ho izy? Galatiana toko fahaefatra ny andininy fahaefatra. Hoy izy: ary rehefa tonga ny fotoan'andro de ny ran'Andriamanitra ny zanany nateraky ny vehivavy. Le faminaniana zany mba azahoana manatanteraka an'ilay nylazaina hoe ampifandrefesiko, dia ay ny testameta vaovao no manome trangan-javatra vaovao eto amin'ny tantarany tany hoe rehefa tonga ny fotoan'andro de ny ran'Andriamanitra ny zanany nateraky ny vehivavy. Mbola tsaronao angamba le tary amin'ny fiandohana tary tsika ny resaka momba n'io fotoan'andro hoe efa tonga ny fotoana. Ay, le rehefa tonga ny fotoana dia ny fanirahan'Andriamanitra ny zanany nateraky ny vehivavy no amin'izany. Ary zay le hitatsika hoe io le vehivavy niteraka ny zanany. De amafisy ny filazantsara zany ao amin'ny filazantsara ny lioka toko voalohany dia ahitantsika an'izao fanambarana izao ndray, Lioka toko voalohany ny andininy fa 2:30 zay manao toy izao: ary indro hitoejaza ianao ka hiteraka zazalahy, ary ny anarany dia ataonao hoe Jesosy. Ry mpiainy malala, ny tantara voarakitra ato amin'ity tenin'Andriamanitra ity dia tsy azontsika hidovirana mihitsy, fa manana ny fotoana ny Andriamanitra. Tamin'ny voalohany izy raha nyteny hoe ampifandrefesiko ianao sy ny vehivavy, ny taranakao sy ny taranany, dia eto ny tanteraka lay fahatongavan'ilay taranaka. De iza ny anarana nomena azy? Jesosy no anarana nomena azy. Ao amin'io le faminaniana hoe dia ampifandrefesiko io zany zao, dia misy an'ilay hoe filazana any Jesosy. Io tenin'Andriamanitra ao amin'ny Genesis toko 7:5 zany zao, de misy filazana any Jesosy io. Vao manomboka zany ny tantarany taranak'olombelona sy ny tany, ary amin'ny boky ny testamenta taloha ary de avy hatrany tonga dia misy faminaniana. Ary ina nolazain'le faminaniana? Milaza momba any Jesosy izany faminaniana zany. De mbola metra-manontaniantsika hoe fa inona ny hevitra zany? De zao le menarana kosa rehefa diniantsika ny soratra masina ary amin'ny bokin'ny Apokalipsy ary dia misy an'izao fanambarana zao ndray ao amin'ny toko 12 ka ny andininy 9. Inona ny zavatra lazainy? Hoy izy: rehefa hoe ampifandrefesiko zany de mifanohy am'izay ty Apokalipsy ity hoe ny menarana kosa ary nazera ilay dragona dia ilay menarana ela zay atao hoe devoly sy satana. Ry mpiainy malala, ao amin'ny faminaniana zay niainga avy any amin'ny tantarany razambentsika Damasieva dia milaza ny hoe misy an'izany menarana zany. Le menarana zany zao inona ny lazain'ny soratra masina aminy? De le atao hoe dragona, le atao hoe devoly, le atao hoe satana. Zavatra iray ihany zany zao, na lay dragona, na lay menarana, na lay devoly, na lay satana. De ampifandrefesiny, izay ny fanambarana mikasika ny amin'ny lay menarana. Dia rehefa diniantsika io le hoe Genesis toko 7:5 hoe ampifandrefesiko ianao sy ny vehivavy, taranakao sy ny taranany, de hay misy filazana ny ady hifanaovan'i Kristy Jesosy amin'ny satana ao amin'ny Genesis toko 7:5. De antsoina hoe ery mifanandrina izany ady izany. Mimazava zany zao le tranga voatary amin'ny fiandohana amin'ny tantaran'ny tany ka raha tafiditra ny fahotana de tonga de efa nisy faminaniana milaza zavatra anankiroa. Ny voalohany de le hoe misy an'izany Jesosy izany, de ny filazanan'i Jesosy zany ny faminaniana zay nylazaina. Ary ny faharoa de misy an'izany atao hoe lay menarana izany zay efa niresahantsika teo hoe dragona, menarana, devoly, satana ray ihany.
de eo zany ny fanandrina zany zao jesosy kristy am'lay menarana de tsy izy akory fa ny devolya sy ny satana ary isaorantsika ny tompo ny ananana ny tonteny itony to ny tenin'andriamanitra itony hitombona am'zany fahalalana an'zany zavatra lalina izany rehefa diniatsika manjary lova zany ifandimbiasan'ny tantaran'olombelona hitantaran'ny mpanaradian'ny kristy hitantaran'ny mpanaradian'ny devoly voafona ao anatin'ity le hoe dia ampifandrefesiko de tonga de avy atrany de soratantsika hoe kristy sy satana mifanandrina lehibe mihitsy zany zao amin'ny heriny avy na kristy etsy an-daniny satana etsy ankilany de tadi le resaka hoe sy nitaranany le vehivavy zany zao dia niteraka kristy lay teraka de misy mpanaradi io kristy io de kristy nefa miady amy satana na le dragona na le menarana ela de misy mpanaraka ihany ko le satana le dragona le menarana de eo le mifanandrina ndray zany zao manaradi an'ny kristy ndray manaradi any satana de izany miady zany zao kristy sy satana fa mahatratra n'lay mpanaradia an'ny kristy sy ny mpanaradia any satana rehefa amin'ny teny tsotra zany zany zavatra zany de nanjary zay le lovan'ny fiangonana am'izao fotoana zao mandovany io fifandrafina io zany zao isika kristy no lohany satana ny lohany anankiray ny mpanaraka any kristy vahoaka anankiray mpanaraka any satana vahoaka anankiray ary rehefa miady de tsotra iadama sy eva nge no santatra n'le fananana ny faminaniana voalohany teo amin'ny tantarany vahoaka an'andriamanitra izany faminaniana zany dia vavakatsika kely vetivety de milaza ny hoe inona ny voalohany milaza ny jesosy kristy le faminaniana ary avy eo de inona ndray faharoa miady ifanaovan'ny kristy sy satana zany lova omena ny taranaka am'izao fotoana zao omena ny olombelona omena ny fiangonana am'izao fotoana zao ary mahalasa ny eritreritra ihany rehefa tsy mahazavy zany resaka zany a ianareo mahafantatra tsara le tantara tamy voalohany tantaran'le zanaka voalohany teto ambonin'ny tany de ny tantaran'ny kaina sy abela samy mivavaka tamin'andriamanitra izy ireo de inona ny nefarany le fanimpom-pivavahana ny afara tamin'ny famonona an'le mpivavaka anankiray de eritreretinareo nge zany hoe izy ro lavy eny tsy mifankahazo izy ro lavy eny mifankahala zao tsika zany zao va mahafantatra manao hoe ay zany na ny mpivavaka ary efa hatrany am-piandohany de efa nizara roa ka na ianao manaraka ny fomba apetrak'andriamanitra eo amin'ny fiankofana aminy na ianao mamorona zavatra hafa araky ny fiheveranao azy mba animpona azy efa nazava tamitsika tamin'ny lesona teo aloha le hoe mizara roa fotsiny ingeny mpivavaka eto ambonin'ny tany na ny mpanaraka ara-dalàna ny sitrapon'andriamanitra na ny mamorona fomba hafa araky ny fiheveran'ny saina mba hivavahana amin'andriamanitra fa ny tantara kosa de fa milaza hatrany am-piandohany fa misy ady ifanaovan'ny kristy sy satana ary izay de mahatratra andreo mpanaraka azy hatram'izao andro avelomantsika izao ary zany ry mpiainy malala no tokony hotsarovantsika hoe ay zany ny tantaran'ny olombelona io de tsy mandeha am'izao fotsiny fa misy fanazavana azy mihitsy ka izao tsika miaina am'izao fotoana zao zany zao dia efa mandova an'lay tantaran'lay ady ny fanaovan'ny kristy sy satana le hery lehibe anakiroa neny kristy etsy an-daniny neny satana etsy ankilany dia ny mpanaraka an'ireo filoha anakiroa reo zany zao dia hita sorotra eo amin'ny fiainany andavanandro hoe mifankaty sa tsy mifankaty de nandray diso ny fifandonana satria misy olona mieritreritra hoe olona ny lasa fahavalo kay tsy zany raha dinihana le faminaniana fa le faminaniana de milaza tsara n'le hoe iza ny miady kristy
sy ny taranany ary le satanana menaranana le dragona sy ny taranany de rehefa tonga zay ady zay mirafitra tena mirafitra tonga zany ady zany ry mpiainy malala ary tena ady tsy hoe ampiasana basy zany na fitaovam-piadiana ohatra ny fahitatsika fa id zao fotsiny ny zavatra azo antoka ny azo antoka aloha am'le ady le tsotra ny fandresen'ny Kristy satria ahoana n'lay nambaran'lay faminaniana hoy le faminaniana voalaza am'le teny zany hoe hanorotoro ny lohanao enao ory dragona enao ory menarana enao ory satana ho torotorony lay vehivavy sy ny taranany io mpandresa nge zany Kristy dia mazava loatra fa rehefa mandresy Kristy dia mazava ianao kosa zany omban'izy am'zany ady zany raha Kristy sy satana ny miady ianao zany mifidy lohany anankiray anaraka ny Kristy ve ianao sa anaraka ny satana fa ny zavatra lazain'le faminaniana de mazava tsara hoe anoritoro ny lohan'lay menarana lay vehivavy a sy ny taranany mandresa nge zany Kristy de manahoana ny toen'ny ady zany am'izao androtsika zao ny toen'ny ady zany zao zay mpanaraka ny Kristy de anahoana andova fandresena satria Kristy efa mandresy tamin'ny fanoritoroana ny lohan'lay dragona sy le menarana fa raha sanatsika kosa diso fievitra ianao tsy tena takatra tsara an'le votoatin'le faminaniana ka ny safidy an'lay dragona de tsy izy fa lay menarana ela lay devoly sy satana de anahoana zany voatorotoro ny lohanao miaraka amin'ny menarana io ry-piainy malala mahalasa ny eritreritra zany faminaniana zany ary hatramin'ny fiandohan'ny tantara zany zao raha ny tantara ny filazantsara ny resantsika de hay misy ady ifanaovanao am'zany tantara ny filazantsara zany ary izany miady Kristy sy le menarana Kristy sy ny devoly Kristy sy le dragona de le mpanaraka azy zany zao lasa maninona ho azy lasa mifandona ary zay le hoe diso fahavalo ny tanora moa rehefa miresaka de izy hoe tandremo sao de diso adversera tsy le olona io anie ny fahavalonao fa le dragona le menarana le devoly sy satana ny fahavalo ary iza ihany no afaka mandresy azy lay taranaky ny vehivavy ry-piainy malala te hiantso anao am'izao fandiniantsika ny tenin'Andriamanitra zao manao hoe raha fantatra ohatran'izany reny fiafaran'ny tantara de mbola andehanao safidy diso ve hoy aho hoe andeha isika anao fanapahan-kevitra fa efa fantatra zany fa ho resy le devoly le menarana le dragona satria ho voatorotoro ny lohany fa minaniny zany ary Kristy no handresy azy miantso anao manasa anao mba hanaraka ny toy ny tantara ao arina fa androany aloha mangataka anao anao fanapahan-kevitra hoe iza no arahana andeha hiaraka anapa-kevitra isika anaraka ny Kristy satria azo antoka raha le faminaniana ny jerena fa handresy i Kristy ka mba ho mpandresy anie tsika rehetra am'izany fanarahana any Kristy zany manasanao mba hanaraka n'izao vavaka izao amarana antsika ny fotoana de mirary soa anaoko sy manome fotoananao amin'ny fanohizana ny tantara ny filazantsara amin'ny manaraka ivavaka isika raha inay eo zay any an-danitra faminaniana lehibe kay no lova zay nomenao ny taranak'olombelona sy ny fiangonana fa izara roa tokoa ny eto ambonin'ny tany dia ny mpanaradian'ny Kristy sy ny mpanaradian'lay menarana voalaza ny faminaniana fa handresy Kristy satria anoritoro ny lohan'lay menarana de miantso anay ianao am'izany fandresena izany mba hiandany amin'i Kristy anaraka ny diany ary
zay zavatra rehetra ampianariny sy olazainy de mba hitokisana satria iankina ny fandresena an'le menarana. Ray malalo mivavaka ho an' zay nanana tombontsoany nanaraka n'izany fahaminaniana izany. Aoka ianao fanahy masino ho anazavany sainy ka eo amin'ny fiainany dia mba hisafidy ny anaraka ny Kristy mandrakariva izy. Ampahitao fifaliana amin'izany fanarahana an'i Kristy ary fandresena an'ilay menarana de ny devoly sy satana izay rehetra manao safidy anaraka ny Kristy. Mieno ny fivavakay ary mamela zay eloka noho ny tsy fahafantarana ny teninao tamin'ny lasa fa tononona amin'ny anaran'i Kristy ny vavaka. Amen. Tantarany filazantsara hotoriana amin'izao tontolo izao. Dia raha antsika manokana Andriamanitra tamin'izay fiarahantsika androany izay dia andesa mitahiry an'izay hery ary efa nomeny androany dia hitoetra eo anilany mandrakariva ka raha mpitsindray ny fotoanantsika manaraka hiarahantsika aminy. Tantarany filazantsara hotoriana amin'izao tontolo izao.